Cafalina la landava no era cu antica panaraca ni fandarana ni sandatra. Fandarana am sandatra izai iresa antica moba ni tutur ni casinga evat si ni fienana andavanandu. Cafalina la landava iau no era cu antic ari amitra cu ni firariantua o antica ret si amita antadiavo Siamiazo, Izaialen. Ni firarii în sumut un far la popan, căci la neama mina, ar ne fi să când le lănțică unde a mirari ni țara, că mirari ni țara sunt sua o înțicărit. Ai zănei zenon, ni nina ta nom zău răzău, de a mirari sua, simrari în țara, în râla landava, Izaiei to fandarana, mi s-a îndrăciu. Androani zică de iresă că cască ni rău, fantanina ni namana să se țasă. Păi tunga na metăcă fantanina te tom țici. Mare zau ce pandresa ați că te tom cască în drăcă singa ei fătă, na te om si ești în tuit, na te om si ești în ias, na te om si ești în feramun, na te om si ești în ifasă la mană, na te om rău fanangana na tram. Dia mulam tui am zăiani, ni resaka zeu resa antiky. Akoatra izay resaka kasinga efatra izay dia nisy ihany koa ny resaka izay fanaovantsika mikasika ny traitement traditionnel amelorena fomba fitsaboana nentim-paharazana no hatsaraina. Arenantsika eo, voninahitrantsika eo ary arovantsika lalandava. Mampita lalandava hoe ny médecine traditionnelle chinoise angamba dia hitantsika hoe manana ny maha izy azy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Kanefa tsy mena amin'ny tany koa ny fitsaboana sy fitezana nentim-paharazana na eo amin'ny kolontsaina zany na eo amin'ireo raokandro isan-karazany ka dia iresaka an'izay ihany koa tsika amin'n'ity fandarana izay ataontsika ity. Ny namana iray dia nametraka fanontaniana hoe aiza ho aiza ny fipetraky ny fiainako, aiza ho aiza fipetraky ny toetrako, aiza ho aiza ny fipetraky ny zavatra ataoko raha toa ka afo mitarika aho na hoe beleo sika amin'ny resaka vintana na hoe alamaty eo amin'ny sehatra ara-malagasy. Zay toetra sy zavatra mitranga amin'izay zany no niriny nifatipatarina tamin'ity fandarana ity izay nangatahany manokana zany hoe mba ho alefa androany. Eo amin'izay sehatry ny kasinga izay dia maafo mitarika izay dia fantatra tsara zany fa hoe ao no le endrika maafo azy zany hoe kasinga miabo izy zany. Raha toa ka miabo izy zany a dia ahitantsika toetra maromaro eo anatiny. Voalohany indrindra dia olona mailamailaka, olona tsy maharipery, olona kinga saina, olona mafana amin'ny zavatra atao. Raha ohatra irezaka fotsiny tsika kasinga miabo izy. Ary faharoa manarakaraka an'izay dia eo le sehatra hoe afo mitarika. Eo amin'ny teniny frantsay izy mazava tsara hoe cardinal. Amin'ny cardinal zay dia sefo izy voalohany indrindra. Ary izay sefo izay dia eo amin'ny fomba fihetsika, eo amin'ny fomba fiteny, eo amin'ny fomba fisainana dia hitanao an'izay endrika sefo izay. Izany hoe raha iteny izy dia teny mitsatotsatoka sy teny ordre ny menena. Ny fihetsika dia mitovy amin'izay mafimafy fihetsika izy. Ary ny fisainana dia mitovy amin'izay hoe izy ihany no lohany, izy ihany no mitarika. Misy ny olona fiainana zany dia ahitanao an'izay endrika izay lalandava izy. Rehefa tsy izy ny lohany dia efa tsy ao izay miala izay. Ary raha ohatra izy ka niditra taoka efa nisy lohany ao dia zany izay ampiala ny lohany iny mba ho izy ny lohany. Kritikeny lava le fihetsika ilay izy. Zay erreur ataon'iny le sefo iny dia efa izy no manapatra azy mandra-pahazahoany. Ka izay zany amin'ny maha cardinal azy na amin'ny maha mpitarika azy dia manana an'izay endrika izay izy. Olona tia mizara ihany koa izy ireo. Izany hoe afaka manome ireo olona rehetra izay mila fanampiana eo aminy. Misy ny ankamaroany izy ireo zany dia amin'ny alalan'ny saina sy amin'ny alalan'ny heritsandry. Fa ny tena hoe olona malalapo amin'izy ireo dia hatrany amin'ny vola ary dia mizara ihany koa izy ireo. Miavaka eo amin'ny fiarahamonina izy ireo
amzai intr că zei să tii ul lumana na fanta fanti na pe naizaneza si a trei tanozania dia ei ne fonis mzara fonis malala tananis ari tia mano asa mafu ia misnul are fa mafu le asa dia am tambut fa izania dia tia nisa zei fa na mafu ar le asa dia funa fonis. Niulana kely misy ao dia izay le toetra izay tsy maintsy izy ihany no mitarika. Ary matetika izy ireo dia olona tsy dia tia miara-miasa amin'olona maromaro. Mitarika olona maromaro fa tsy miara-miasa amin'olona maromaro. Anisan'ny toetra izay manahirana amin'izy ireo dia izao aloha vao ianao. Izany hoe rehefa afa-po izy, feno eo aminy, izay izy vao mizara. Ka izay toetra izay dia anisan'ny manahirana eo amin'ny fiaraha-miasa eo aminy. Ny teniko aloha vao ny teninao, ny fihetsiko aloha vao fihetsiko ao. Dia ilana fitandremana goavana ho andreo olona izay mifanerasera akaiky aminy. Matetika tafita eo amin'ny sehatry ny fianarana sy eo amin'ny sehatry ny asa izy ireo. Izany hoe rehefa mianatra izy dia anisan'ireo olona izay tsy manaiky disitra mihitsy ao am-pianarana fa tsy maintsy ao anatin'ilay telo voalohany. Tsy eken'ny saina efa voajanahary ao amin'izay endrika izay. Ny afitarika ihany koa dia olona tiady ary olona mpiady. Maro amin'izy ireo izany eo amin'ny sehatry ny fiarovana, eo amin'ny maramila, eo amin'ny tafoka, eo amin'ny janjaro, eo amin'ireo fanatanjahantena, eo amin'ireo asa izay mitarika fiarovana. Ny antony dia manana toetsaina matanjaka izy, toetsaina tsy miemotra, toetsaina miroso lalandava. Ary maro amin'izy ireo izany no mikolokolo ny vatany mba hifanaraka amin'izay endrika ao anatin'izay ny aty ivelany. Izany hoe manana vatana nofosana sy matanjaka izy ireo ary hoy tezainy ho nofosana sy atanjaka amin'ny vatany. Izany hoe raha mijery azy ianao izany aty ivelany dia maharesy lahatra avy hatrany ny vatany. Raha miditra lalindalina eo aminy ianao izany dia resy lahatra ihany koa amin'ny fihetsiny. Ary raha mbola miditra lalina ny fiainana ianao dia resy lahatra amin'ny fiteniny sy fomba fisainana. Olona nateraka hitarika, olona nateraka hiady, olona nateraka hitondra amin'ny zavatra sehatra tsaratsara kokoa. Fa saingy efa manana toetra ho somary izy aloha vao ianao, ny anahy aloha vao ny ianao, voajanahary ao amin'izay. Rehefa feny azy dia mizara ihany izy. Ny teniko aloha vao ny teninao. Eo amin'ny sehatry ny zavatra atao dia maika lava izy ary tsy maharipery izy. Raha taritinao lavitra dia taona iray, raha be indrindra dia efa reraka izy. Eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina izy dia fantatry ny olona rehetra. Eo amin'ny sehatry ny asa izy dia tia ny mpampiasa azy satria olona mahavita asa tsara izy, mahavita asa malaky fa saingy tsy maharipery fotsiny. Mendrika lalandava ny asa ataony amin'izay toetsaina nanan'izay. Eo amin'ny sehatry ny fitiavana dia mitovy amin'izay ihany, izany hoe olona mendrika sy maharesy lahatra azy miarahana, kanefa olona malaky mivadika izy raha ohatra ka tsy mahafeno fepetra tiany taterahana ilay olona. Izay toetra izay hoy aho dia ho an'ireo olona izay antsoina hoe afopitarika, na antsointsika ihany koa hoe bele, na antsointsika hoe alamany. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana izy dia mahalana marary, manafy na aretina. Raha rehefa marary izy dia tena raha ohatra izy ka hitanao izany efa eo ambony fandriana dia eritrereto izay fefa enjana ny aretina izay fa tsy vitany afenina intsony. Mahamenatra azy milaza fa hoe marary izy ka dia afeny fa rehefa ohatra izy ka nilaza fa hoe marary dia amin'izay fotoana izay izany efa sarotra ny ranahy. Ny aretina matetika mahazo azy dia ndratra satria enjakenjam-pihetsika izy, ka ndratra izany no matetika mahazo azy saingy tsy mahataitra azy ny ratra madinidinika toy ireny. Manan-talenta eo amin'ny resaka sport izy, eo amin'ny resaka armation, eo amin'ny resaka asa rehetra izay mendraikitra an'izay resaka fiarovana sy fitaritana izay izy. Izay no azo ambara mikasika ny namana izay nangataka mikasika ny toetra
sy ny andraikitra ary ny endrika misy eo amin'ny ireo antsoina hoe after dark na hoe bélier na hoe alamady. Namana hafa indray dia nanontany mikasika ny fahasalamana hoe ry namana ao amin'ny sandratra, inona ny olana misy eto amiko fa tsy mety mahazo zaza mihitsy aho, tsy mipetraka mihitsy ilay zaza, bevoka fa votsitra lalandava, bevoka fa votsitra lalandava. Eto zany tsika dia tsy maintsy fantarina amin'ny antsipiriana ilay namana, mila jerena aloha zany hoe nanomboka oviana io, efa niteraka ve izy taloha. Zay zany zavatra voalohany tsy maintsy fantatsika fa nisy vohaka ve teo aminy rehefa niteraka azy somatsara be izy. Faharoa manarakaraka an'izay, nanomboka izy firy taona nisan'io aretina io. Fahatelo manarakaraka an'izay dia mipetraka amin'izay lay eo amin'ray resaka fahadimbolana, ahoana mipetraka ny fahadimbolana, manara-penitra ve, zany hoe rehefa tonga avy amin'ny fotoana iray dia miverina ve, samykorotana, rehefa tonga fahadimbolana ve marary izy sa salama. Dia tsy maintsy araha-maso akaiky ihany koa ireo taovan-tsiraharay izay misy eo aminy, na ireo overa, ny tranonjaza ary ny taovam-pananahana. Ao aoriana an'izay fandiniana izay rehetra izay zany dia fantatra an'izay ahoana ny fomba ahafahana manampy azy. Marihana fa misy avy amin'ny fomba fisainana mahatonga azy tsy hanana an'izay taranaka izay. Ohatra izany hoe olona sorena lava izy na olona mitebiteby lava izy dia mety hiteraka an'izay tsy fahazoana zaza izay, na hoe manambady olona kitakita lava izy dia miteraka olana ihany koa zany. Na olona manao asa mafy manomboka maraina hatrin'ny hariva mety endrika anankiray tsy azahoana zaza ihany koa zany. Fa eo zany dia mila raha maso akaiky zany zay voalaza rehetra zay, dia eo voafantatrantsika aiza no ahafahana manampy azy amin'izay resaka tsy fahasalamana zay. Azo idirana ihany koa ny resaka sakafo amin'izao fotoana zay, fa tena mandeha ho azy ny sakafo, ny resaka sakafo mangatsiaka, ny sakafo misy gazy, ny sakafo be menaka loatra, menaka mandry be, ireny rehetra ireny dia anisan'ny antony anankiray mety mahatonga an'izay tsy fahazahoana zanaka izay. Ka tsara ihany zany diniana tsirairay ireo pitsopitsony ireny zany vao afaka manampy anareo amin'izay resaka fahasalamana izay ny tenanay. Marihana moa zany hoe tsy miasa irery izay amin'ity sehatra misandratra ty, fa mifanerasera amina mpitsabo, mifanerasera amin'ireo olona izay manao traitement naturel ireo, izany hoe izay zavatra natoraly ihany no ampiasaina. Miezaka izay zany dia manasongadina an'izay ilay resaka natoraly sy fomba fitsaboana nentim-paharazana. Mametraka ny resaka otra, mametraka ny resaka sakafo anana anjara-toerana eo amin'ny resaka fahasalamantsika. Sika malagasy dia manana teknika na paikady izay fiarovana ny vatantsika amin'ny alalan'ny sakafo izay hoanintsika, amin'ny alalan'ireo kasinga manodidina antsika. Alohan'ny andanantsika amina resaka mpitsabo dokotera zany, dia misy aloha ny zavatra efa karakaraintsika ao an-tokantranontsika sy amin'ny tenantsika izay vao manatana. Izay zavatra izay no tokony apetrakantsika misongadina tsara, ny resaka otra, ny resaka tambavy, ny resaka sakafo hoanina andavanandro, ny tontolo manodidina antsika. Raha apetraka antsika ny otra antsika malagasy dia tsy mitovy amin'ny otran'olona rehetra. Raha mararikivintsika dia misy ny otra izay atao amin'ny mifoatra izay paraky asiana menaka, asiana sira dia mahafaka ny aretina ao anatiny, fa saingy miaraka amin'ny sakafo izay. Noka angamba vitsy kely ny firenena manana an'izay teknika izay, kanefa teknika antsika malagasy izay hoe paraky, menaka ary sira. Raha mikohaka antsika lavarina dia mitovitovy amin'izay ihany koa hoe misy menaka efa spesialy apetraka amin'ny tratra, misy sakafo izay omena, sakarivo asiana tantely, asiana roma, arakaraka ny karazana kohaka eo fa tsy kohaka jiaby akory. Dia hitantsika an'izany fa misy teknika izay hananantsika malagasy, misy paikady hampahantsika mandrava ny aretina.
ca se da ce se da nu ni se ne pietre cam tina manatime fața la manat ce mi tu mazas via țara zirena iane no ari irina ian cum ba mi-o nanse partenera no iza nu l-am iară cam no so de anul lesc de a se da în casca ni namana na crede ma metre ca fantanina we sarta mazaza fuscia la landava de zaza via afa ca manapenoze ratua ca mazava țara repola zanere ni fantanina manaraka moa zany de hoe tsy mety mahahita asa na hoe tsy mety matazona asa ty namana anakiray ty fa eto moa zany dia mbola mipetraka ihany hoe teraka belie izany na alamady dia mitovy an'ilay voalaza tetsy aloha ihany hoe ny fandray zany zay teny zay hoe ny olona belie zany dia misy ireo olona zay miasa amin'olona amin'ny sehatra zay azahoany maneo no mahizy azy raha zay zany le asa dia mavita asa tsara izy ary miroborobo ny asa zay ataony raha ohatra ka afaka maneo ny mahizy azy izy azafady fa raha sehatry ny asa ka tsy afahany mampiseho ny mahizy azy araky ny toetra zay efa nahazavaiko teo hoe voalohany tsy maintsy izy ny sefo izy no mitarika izy no mizara amin'ny fahalalana izy dia mametraka an'ireo fepetra entina manatanteraka asa dia tsy tavela amin'io asa io mihitsy izy ary raha mbola mieritreritra ihany koa izy hoe anongana hoe andravana hoe azona seny ny toerana ho sefo zany hoe anozongozona ny sefo zay tantanina io dia tsy aharitra amin'ny resaka asa zay asahany ihany koa izy zany hoe eo la fomba fisainana sy ny sehatra zay iasana dia mila jereny tsara zay zavatra zay zany hoe vo afaka hanana asa maharitra izy raha ohatra ka tsy mifanaraka amin'izay zany le asa zay ataony dia tsaratsara eo aminy zany a ny mamorona asa moramora ho azy kokoa ny mamorona asa ary ahitany vokatra bebe kokoa tsaratsara kokoa ny mamorona asa raha ohatra ka tsy afaka hisadapta ozyntsika na hoe anaiky le fepetra an'izay asa misy ataony zay zany no antony mahatonga azy miova asa lava tsy tafipetraka amin'ny asa anakiray tsy manaiky an'la rafitra misy izy tsy manaiky an'la fepetra misy izy tiny dia izy ihany no numéro 1 tiny dia izy ihany no mametraka ny rafitra izy no mametraka ny fipetra ilalaovana ka izay zany ho anao zay namana nandefa nyity fanontaniana ty a dia averinay hoe misy fipetra tsy maintsy ekenao misy rafitra tsy maintsy ajainao raha ohatra ka hiasa amin'olona ianao raha manana ajazainao aleo andeha natoraly ny fiakaranao amin'ny sehatra tanatohatry ny asa zay misy ianao dia inoko fa ho lasa lavitra ianao mila mahay miara-monina amin'olona mila mahay miara miasa amin'olona fa matetika zany ny belie na ny alamady na ny kasinga hafa dia izay foana ny olana midofotra midona ary miady amin'olona lalandava izy toetra raikitra ao aminy ary tsy olana aminazy zany miady zany efa talenta anatiny toetra anatiny hoe tsy maintsy mandresa izy tsy maintsy miady izy ary tsy maintsy izy mivoany izay ny mikasika niny izay voalaza teo iny hoe aiza ho aiza ny fipetrany eo amin'izay le toetra tsy mety mavory asa tsy mety matody asa miova asa lalandava dia fahaizanao manaiky ny sehatra zay asanao zany a no vaholana raha tsy tanteraka hoe dia manatona ty aminay anao zany fa afaka anampy anao zay anampy anao zay tantana anao anoro anao hoe reto la toetra tokony amboarina zao no toetra tokony apetraka mariana moa zany hoe miara-miasa amina psikologa zay miara-miasa amina filôzofa zay miara-miasa amina sehatra natoraly zay miara-miasa amina sehatra maromaro zany zay mba ahafahana manatanteraka sy manampy ireo zay mpanaraka ny fandaharana zay ataonay zay eto amin'ny misandratra dia mamolavola braderie amin'le 21 ka hatramin'ny 25 ny volana jona ho avy zao mieritreritra anao braderie zay a ary io braderie dia nieritreretina ho fampionana ny mpanjifa sy izay le mpamolavola ary reo manana mpandraraha rehetra eto Tomasy miantso anareo lalandavy zay ireo mpandraraha ireo mpisehatra amin'ny sehatra ekonomika rehetra na eo amin'ireo mpamboly sy mpiompy zany na eo ampivarotra zany na mpanao asa tanana zany na mpanodina ireo akora dia miantso anareo zay
tungava zany a soratanarana fa ny 21 ka hatramin'ny 25 fiana zany dia mamolavola zay braderie zay zay eti events no anarana salorana ary eo afaran'ny lamairie misy azy a eo alohan'ny lagara ile toerana kely eo afaran'ny lamairie io zany no anaovana azy ka manentana antsika rehetra zay ao amin'ny eti events moa zany dia misy zay sehatra anankiray hoe milaza mamoaka manosika ny sehatry ny toekarena zany hoe raha opérateur ekonomika anankiray ianao zany dia afaka manampy anareo zay manosika anareo manao publicité anareo zay mametraka sehatra bebe afaka manoro hevitra ihany koa zay manoro lalana araka ny fanteneko teo miara-miasa amina sehatra maro zay ahafahana manampy anareo ahafahana manoro hevitra anareo ahafahana mitantana anareo mba hamaky sehatra eo amin'ny sehatry ny ekonomia raha nanaraka fandaharanay angamba dia hitantsika hatrany fa rehefa misy sehatra ekonomika dia tsy maintsy manome fitenenana zay ary manohana ary manosika mihitsy ary raha mbola azonay atao ka zay zavatra zay zany dia voizinay to mila sehatry ny publicité be da be kokoa anareo tongava raha ohatra mbola tsy hitany olonareo te hivoaka tongava fa hiezaka zay zany a anao an'izay fisiny fivoarana eo amin'ny sehatra ekonomika zay ny tanjonay zany rehefa vita io braderie zay eritreretinay atao de 21 26 25 juin io dia misy indray sehatra anankiray zay fampivondronana antsika rehetra ny mpanjifa zay le mpanentana ary nareo ilay opérateur ekonomika na anareo fisehatra ara ekonomika ahafahantsika mamola vola avy atrany hoe oviana indray ntsika manao inona ny sehatra ahafahantsika manatsara zay fionantsika zay inoko angamba hoe matianina kokoa tsika raha ohatra ka zay no etsika natanterahana azy mahafiorina kokoa tsika raha ohatra ka zay no fomba fisaina sy fomba fijery tantanantsika azy alohan'ny anaovanay ity dia efa nitety faritra maro zay ary nandinika hoe ahoana ny fomba nataon'ireo olonareo a ahafahana izy ireo a mametraka ny sehatra ekonomika eo amin'ny faritra misy azy misy efa tonga amin'izany hoe indimy ambin'ny folo indenina ambin'ny folo isan-taona zany hoe efa any amin'ny cinquième promotion na 20e promotion zany hoe isan-taona zany dia misy foana mafiorina tsara ary mahita vokatra na ny karakara nareo le opérateur ekonomika ao anatiny misehatra maro ny efa nandananay hoany fa nyny tetezinay daolo ireo faritra maro nandiniana sy namakafakana an'izay zavatra zay alohany jorona eto ka zay zavatra zay zany no ho apetraka eto amin'ity faritra ity misy fotoana ny fandarina zay nataonay teto dia efa nametrahanay an'izay hoe tokony isy fisokafana fivoahana fientanana ary ekonomika eto amintsika ka anisan'ny sehatra anankiray ao ataonay io isin'izay fientanana fivoahana ary fanokafana ny sehatra ekonomika misy ireo partenaire anay mpiara-miasa na sehatra miaraka aminay voalohany zay dia ny radio télé sisel zay hanehoana hevitra izao eo ihany koa ny sera studio ao anatiny eo ny koloaina sy ny sehatra maro zay misy zay mivoyan' zay hevitra zay hoe misy ty sehatra voalohany zay apetrakatsika ty braderie 21 25 juin ary eo arinany io dia mamory hitambatra atsika na mpanao tononkalo ianao na mpihery ianao na mpandia ianao na mpivarotra ianao na manao asa-tanana ianao dia zanay ihona atsika ary resakatsika ahoana ny afahantsika mametraka an'izay rafitra anankiray tomasin' zay a ahafahana miroso amin'ny tsaratsara kokoa miroso amin'ny ahitantsika tombony ny mpanjifa ny mpamolavola ary opérateur ekonomika ny hevitra tsy azotsa amin'n'olo maro ary mitabe tsy lanina mamo firaisakina no hery inoka angamba fa firaisantsika miara-mamolavola an'izay a dia mety hitondra antsika any amin'ny sehatra tsaratsara kokoa nininona sehatra misy ianao nininona ambaratonga misy ianao dia manentana anao zay zao eo moa zany ny toerana mety ahitanareo anay a dia misy anakoro ny ray voalohany zany dia ria mangarivotra amin'ny lalam-baovao eo ampitany la vase rasta amin'ny meuble
hotel la Mir, boxa numărul 2, Culoen. Auză ne tanarone, tungav, a făcut mi-a diepsic, a făcut fana patapacata, zic. Ina ne tot zic, a fana manațara, ni siatra se isi, zic. Siatra are economic. Malala ca în siatra, are malala ca în vantuna fați ca mi-a rămas, a fați ca mi-a răcam car ca în faula nazar. Mize, mize nouă. Rambula siatra are economic, eu tungav. Fa, tu nga ftona nga mba fanzi ka manatsara zay sehatra voalaza zay. Panakanto ianao, misy sehatra azonao iarahana. Fa molavola etsika ianao, tongava. Mpivarotra ianao, mpanao asa tanana ianao. Mpitatitra ianao, tongava. Inona ny hevitra ataontsika? Sehatra lehibe iray ahafahantsika mivoatra zao voalaza izay. Ka rehefa vita io grady ireo dia misy vanim-potoana iray iantsona antsika rehetra mba ahafahana maneho hevitra, ahafahana mijery an'izay maromaritra irasin' izay, ahafahana mametraka rafitra eo amintsika samitsika, ahafahantsika mandeha amin'ny lalana tsaratsara kokoa sy mendrimendrika kokoa. Izay ngamba tiako ambara mikasika an'iny AT events izay volavolainay manomboka ny 21 25 juin, izay iantsontsika ny mpanjifa, iantsontsika ny mpandraharaha rehetra. Ary ho andreo zay mangetaheta te ihoana aminay, betsaka nareo te ihoana aminay, te hiresaka aminay, te antany na momba andreo ka singa efatra reo ary dia vanim-potoana izy zany ahafahanareo mihoana aminay. Manana stand ray mitokana zay anehoana an'izay le gasigasy zay, anehoana an'izay le hoe traitement traditionnel minore na fomba fitsaboana netim-paharazana no hatsaraina zay. Afaka manaty nareo, afaka miresaka, afaka mijery maromaritra iraisantsika mba ahafahantsika mandroso mitsaratsara kokoa. Zay ny mikasika an'iny. Fa io zany dia manentana antsika lalandava zany mba handefa ny sosikevitra reo amin'ny fandaharana zay misy antsika. Le faso le sosikevitra, inona le sosikevitra? Le faso ihany koa ireo sehatra zay misy antsika ilana vaaolana. Araka nefa hitanareo angamba ny fandaharantsika fa mivelatra amin'ny sehatra rehetra zany ny fandaharantsika. Na fahasalamana io, na ekonomika io, na sosialy io, na ara-panahy io, na ara-kulturaly io, nyresahantsika teto daholo. Ka manentana anareo tongava, ninona sehatra misy anao? Dia vonona zay, afaka miresaka tsika. Zay no azo ambara, zay no azo natolotra androany a, niresaka mikasikaka singa hafo tsika iny a, na ny belie, na ny alamady. Moka angamba nazavy, raha tsy afa-po le namana dia afaka mandefa aty aminay aty, tsy afa-po loatra tamin'izao dia izahantsika azavaina tsaratsara kokoa. Hoe anao le alamady na anao le belie na anao le lay afo mitarika. Dia zao ho fanamariana bebe kokoa sy lalindala kokoa mikasika an'iny. Kasika ny fahasalamana zay nyresahantsika teo, noko angamba fa sehatra hafa ndray koa azontsika roso eto. Noko angamba nazava tamin'ny namana iny fa maninona izy ny tsy nahazo zaza, inona ny sakana misy ao aminy, inona ny fandalinana tokony ataony. Dia irahantsika mamaholana iny zavatra iny, atoronay matianina zay fa tsy manaonao foana koa, fa ezahana ho isy rafitra ahafahanao mitsabo anao. Eo ny mpitsabo natoraly, eo le mpitsabo medikaly. Tsy maintsy misy ny skana, misy ny analizy atao zay vao miditra amin'ny sehatra lalindalintsika ka fiaraha miasa maromaro zay zay vao avitantsika an'iny. Ary ho an'ilay tsy nahita asa moa zany dia efa nomena teo le izy hoe inona ny toetsaina nananany tao na tonga an'iny, avy ao aminy aloha zay vao voaka ty ivelany. Ka izay no azonatolotra androany, isaorana betsaka ny radio télé Sisela sy ny ekipa rehetra miara-miasa ato, sitraka eto matory tsahivina Ramatsahy. Malalaka ny sehatra ny rahantsika, fotoana maromaro misy teto izay ka dia mametraka fisaorana lalandava ary manantena fiaraha-miasa matotra sy lalindalina kokoa amin'izao sehatra izay resahana izao. Mametraka fisaorana ho anareo mpanaraka ny fandaharana, mankasitraka amin'ny fanohana anareo sy fankahirezana izay omenareo rehefa mihoana aminareo izay lehibe ireny ary mankahirana tokoa ahafahanay mameny tsaratsara sy ny soasoa atao aminay. Ary tsy adinonareo ekipa teknika rehetra, na ao Ankoloaina zany, na ao amin'ny Radio Sisela, na ao amin'ny Sera Studio, dia tanjaka ho anay ireny zavatra ireny satria arakaraka ren'le torohevitra omenareo ireny no ahafahanay mandeha lavidavitra kokoa. Ary matoa na vita an'izay vanim-potoana rehetra izay tsika dia noho n'ilay fiaraha-miasa izay misy amin'ireo sehatra zao voalaza reo. Izay no azo ambara, izay no azo atolotra fa dia mametraka virao mandrapiona amin'ny herin'ny androany indray tsika manao misimisy. Raha misy sosikevitra dia raisinay an-tanandro.
Raha hifandray aminay dia eo fambany io no ahafahanareo hifandray aminay. Sotra tompoko, amin'ny herinandro any, manao misimisy indray.